Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Herisetra mahery vaika. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Rotsy Fitiavana. Niaraka tamin'i Sinez sy Daniel. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angolam-pitia. Andro voalohany. Fa aiza ry Noro a? Lozanao manao inona any an'efitra any nga a? Ho avy re aho e! Aa, ary haingana ianao fa tsy tiako mihitsy ny ohatran'izao a! Mila vonona eto ambony latabatra eto ny sakafoko vao miditra an'ity trano ity aho. Efa mikarakara re aho fa mba taraiky kely fotsiny e! Taraiky fotsiny ahoana e? Efa velomim-potsiny ve nareo ato amin'ity trano ity dia mbola ho taraiky ihany ny fandrahoana sakafo e an? Zao nge no mahatonga ny fikasihan-tanana fa tsy inona akory e! Azafady re Rajo a! Mba tara kely aho androany fa sahirana vao nahita an'ilay laoka nafaranao tamin'ny maraina ko! Aa tsy raharahako izany ry Noro a! Andray. Sakafo vonona ara-potoana no fantatro fa tsy mila kabary be aho. Hein! Efa valaky ny fitadiavana ka tsy manana calorie ho laniana aminao intsony. Miainga avy hatrany ity tanako ity a! Hein! Aa! Efa miteny aho izay. Oka re Rajo a! Mifona fa tsy atao intsony amin'ny manaraka. Mba sendra taraiky kely fotsiny eny fa naterako ny sakafonao eto an-databatra e! Mbola mahita valiana ihany an! Akombony io vava mipetsopetsona io a! Kay! Marary nge izany Ah, tsy Rajo rarako e! e! Vehivavy tsisy ilana azy. Sady efa momba tsy miteraka intsony mbola tsy mahavita izay ampanaovina azy koa. Aza atsipitsipy ohatran'io re ilay vilia sotro e! Tsy rarako e! F'inona ary ity mahazo anao ity Rajo a! Izao no zavatra iainantena rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapoko e! Mazava? Fa nahoana ianao no dia manao amiko ohatran'izao Rajo a? Mba mandiniha re sao dia hanenenanao izao e! Zavatra tsy misy dikany ohatr'izany ve dia hanaovanao anà ohatran'izao? Hum, ary mianatra ny manasa atidoha nge ilay kala tsy vanin'ity izany e! Anaty andro a! Kay, kay, marary aho a fa aza sintominao ny voloko e! Mianatra ny mamalivalika! Maty aho a! Mbola aiza mahazo Rajo a! an'ity e? Marary aho e! Mba olombelona mahare marary nge aho e! Mbola ho mafy lavitra noho izany ny mahazo an'ity e! Kala tsy vanona tsy mahalala tsy tian'ity ity. Rofy ireo vakina vilia sy vary masaka miparitaka ireo e! Haingana! Miaraka amin'ny vary! Eny re a! Ao fa ho rofiko. Ao, mandrosoa ry Vero a. Miala tsiny fa mbola mikorontana be ato aminay. Mbola mandamin-trano mantsy aho e. Aa, tsisy tsiny akia. Ndry ary ity sahirana ko. Sao misy hanampiako an-dry aloha e? Aa, ok izao ihany ka. Efa zatra manao an'ity aho. Maraina, atoandro, hariva. Tsy maintsy alamina sy diovina tsara ny trano sao tonga tampoka eo Rajo dia tezitra tsinona ko. Hum. Dia vonjen-dry daholo izany mahandro sakafo, mandamina trano, miantsena. Izany ve akia ho tratran-dry daholo? Maninona raha resahana ny vadin-dry dia mba maka mpanampy akia? Humm, ndry marina mantsy ry Vero a! Fa ahoana? Vao miteny an'izany aho dia daroka sy teny marary no mahazo ahy. Na mandriaka tsy hanafenana an'izany e! Miteny an'izany marina ndry fa ohatran'ny mangana ange ny tarehin-dry ankavia izany e! Fa nga akia niady nareo sy Rajo sa naninona io? Ie, daroka no nahazo ahy omaly hariva anie e! Izany? Sendra tonga aloha izy nisakafo nefa mbola tsy voalahatra teo ambony latabatra. Ndry gaga akia! Dia izany ve ny antony nanidarohany an-dry ka? Fa angaha vitan'izany daroka izany e? Ah, fa mbola misy inona koa? Mbola niampy latsa sy teny marary nirofina tamin'ny sobika no nahazo ahy. Oh ry Noro a! Dia zavatra ohatr'izany ve akia no ikasihan-tanana e? Aa, tena tsy rariny kosa ny ataon'ny vadin-dry raha izany ka! Marina moa! Za akia no diso a! Za no namaly azy kanefa izy tsy mahazaka valiana. Hum, fa angaha moa izany mamo izy e? Hum, tsy mamo izy ka! Saingy vao miditra an'io varavarana io izy dia tahaka ny misy biby ny any anatiny any. Ny fijeriny aminy io a, tena ohatran'ireny hoe mijery maloto ireny. Sao mba ndry kosa araka iny tsy tiany intsony a! Dia tsy haiko e! Asa! Mety efa misy tiany angamba any ambadika any. Ny zavatra tsapako aloha izao dia ity izaho tsy miteraka ity no tena tsy itiavany ahy e! Ah! Mahereza akia! Dia aza kivy mitsabo tena e! Hum! Hay ilaozana manoko resaka sy mifosa ato indray dia tsisy ninininona vita. F'inona mihitsy no ao anatin'io lohanao maivana kely io e an? Ah, manahoana Monsieur Rajo a? Aa, vao tonga teo aho ka. Mba namangy azy fotsiny re za e. Za efa handeha e. Aa, sady ny tranoko akory tsy bara na trano fandihizana ka hidikidiran'izao mpivaro-tena rehetra izao e. Azafady kely ary Monsieur Rajo, za ve no tianao resahana? Aa, tsy miresaka aminao aho e. Lasa ianao mandeha fa ny vadiko no resahako. Hay, veloma akia Noro a! Zay fa manaraka indray e! Veloma akia a! Ary aza ilaozana mitanondrika ohatry ny voam-paty eo e! Mitrakà dia henoy aho. Mihaino anao aho. Jereo tsara rehefa miresaka amiko e! Kay! Efa impiry aho miteny anao mba tsy hampiditra an'iny vehivavy iny ato an-trano ato an! Sa inona mihitsy no tadiavinao amiko ry Noro an? Leon'ny miaina angaha ianao an? Valio ahy e! Tsia Rajo a! Miteneno ity mafy rehefa miresaka amiko fa tsy mila olona migonongonona aho. Kay! Marary izany Rajo a! Oka re ny voloko e! Ka ho tapitra miongotra tsy hisy intsony ny volodohan'ity fa dia tsy maintsy ho voasintona ny volo foana ity isak'izay tsy mahay miaina e! Mifona aho Rajo a! Mifona re e! Tsy misy mifonafona an'izany eto e! Ery ambony fandriana ery dia esory daholo ny akanjo, miaraka amin'ny vava! Eny ary e! Aroako izay io ranomaso io fa mahatsiravina e! Tsy misy maty ato akory fa akombony io vava io ary fafao ny ranomaso! Ao re fa hangina aho e! Monsieur Rajo a! Monsieur Rajo! Dada Pasy marina ein, ahoana Pasitera? Ein, misy tsy milamina angaha sa misy inona fa ohatran'ny somary maika aho mantsy ko. Eny e, miala tsiny ry se a. Midira aloha ato anaty fiara fa mba misy resaka kely tiako ataoko amin'i se. Ay, ka andao ary e. Ah, ka taitairo ny resakao Pasitera fa mbola misy fotoana hovonjeko a. Vetivety fotsiny ry se a. Ka zao ry se a. Mitaraina amiko Noro vadin'i se. Mahakasika ny fikasihan-tanana sy ny teny marary ataon'i se aminy ao an-trano ao. I Noro ve mitaraina aminao? Eny e. Fantatr'i se tsara fa kamboty ray sy reny izy iny fa tsy mba manana fianakaviana mipetraka eto. Humm, azo lazaina hoe vadiko boribory izy e! Za mba solon-dray aman-drenin'ny fitarainana eto. Ah! Dia inona moa izany no tianao ho tenenina Pasitera fa ohatry ny lava be izany kaozy izany a! An? Ka zao e! Atsaharo hatreo ny fikasihan'i se tanana sy teny maharary ataon'i se aminy. Tsarovy fa tsy fikasihan-tanana ihany ny atao hoe herisetra fa ny teny aloaky ny vava koa. Afera tokantrano ange izany Pasitera e! Ohatry ny mitady hiditra lalina ianao izany a! Tsia ry se a! Tsy dia tsy tokoa. Manao ny adidiko amin'ny mason'ny ray aman-dreniny aho. Toy ny zanako ange ny fitondrako anareo e! Aa, izao no izy Pasitera a! Eny ry se. I Noro no azonao anaovana toriteny sy kabary tsara lahatra fa tsy za velively. Ary manomboka izao a! Dia aza miantso antsony ianao raha mbola hoe mieritreritra ny hitondra resaka tahaka izany aty amiko. Mazava aminao angamba izay a? An? Monsieur Rajo a! Fa ho aiza ianao e? Mbola tsy vita ange ny resaka tiako atao aminao e! Mba henoy ihany izay torohevitra omen'ny olona ry se a! Aa tsy raharahako izany dadapasy a! Ary aza mifanelingelina fa tsika ange tsy mifangataka e! Ny toriteninao any am-piangonana atao tsara! Eny ary e! Mivavaka ho an'i se sy ny tokantranonareo mivady aho. Aa ny tenanao ivavahana Pasitera a! Raha ny amiko indray a! Aza manahy ianao f'efa vonona ny ho any amin'ny afobe izao bandy izao. Eny ary ry se a! Veloma ao amin'ny Noro ao e! Dia mirary soa. Humm! Mahita tantara hafa indray ny rehefa migadona any an-trano any ny bandy e! Ho ampahalalako azy tsara izany atao hoe rado izany. Ok kosa aloha ry Monsieur Rajo a! Ah, izany nisy ka! Tsy ifanarahantsika raha ny zavatra tahaka izany. Izay resaka izay ve dia sanatria hamono-se azy indray e! Mba mandiniha ry se a! Impiry averiko aminao fa tsy miraharaha an'izany aho e! Tena miala tsiny kosa aloha aho Rajo fa tena handray fepetra raha mbola mitaraina amiko iny zanak'olona iny a! Mba olombelona nofo sy rà mahare marary ihany koa izy iny fa tsy hoe vatan-kazo akory. Ah! Menace ve izany ataonao amiko izany ry dadapasy a! Izany rahonanao a! Tamy misy lalàna ity ry se a! Tsy azo anaovana loham-boa tsy dito fotsiny. Hay! Dia ho hitanao kely izany. Hum! Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Herisetra mahery vaika. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no nanome aina ny tantara. I Aina Tantely, Roa tsy fitiavana. Niaraka tamin'i Sinez sy Daniel. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Piti. Mbola hitohy.